tiako zay ny tiako hoe hamafisina tsara ho ato fomba hoe fijery ty mba hananatsika fahatoniana sy ahafahana mandalina de jereo tsara mihitsy hoe raha misy tsangazato averiko any zany izy am'ireo le avy amin'ny dikan'le zaza izy avy am'ireo le olona le hoe manao resaka taova izy le manao sorona izy le te hanodinodina saina izy le mamaly faty izy am'ireo le resaka alekaly hoe amin'ny zava-mahadomelona fanolanina de manao an'izao fa izy am'ireo le resaka hoe mety resaka ara-politika ohatra zany hoe le hoe ao manko de lasa fifanomezantsiny ao anatin'ny politika zany samy te hiafina samy tsy te ho tokona andraikitra avy hoe misy miteny ny aveto ny olona ao amin'ny fitondrana de mamorona an'izao mba hamidina sain'ny olona de ao ndray sasany hoe ny olona ny any ivelany no manakorotana sy ny fitonina eo amin'ny resaka fitondrana de lesa lozantsika mifanometsiny eo fa liain'olombelona nefa mijaly de zay ny tiako tena hoe le fahamarinantsika ao anatin'io mba tsy ny olombelona no atao sandany tsy ny ain'olombelona no atao sandany zavatra kendretsika tsika malagasy tokony matahotra any be tody hoe mety azonao ny tianao kendrena nefa tamin'ny famonoana olona zanak'olona na ray mpianakaviana ray mpianakaviana na tanora voetreriny fa ho zakanao ve zany zavatra zany ray andro any na ny taranako koa ary mety sy hazakazanka zay mba tiako tena hoe mila mivena am'le fahendrena soatoavina sy fitonintsika ary fiarah-mientana tanteraka miakitra am'izao zavatra zao ary fijerena tsara ny fiainam-pirenena rehetra ihany koa mba mandeha foana na misy manakorotana ny avatia ivelany de hainy fitondrana tsara ny hoe jerena ty olana amin'ny fiainan'olombelona tya fa jerena koa ty tena fiainan'ny fiarahamony ty de miara mandeha de miala ho azy zay mieritreritra hoe hanakorotana ny tany sy ny firenena. Laha ny andro ifanenjika eto foana tsika ary izaho dia nametraka nyity fitondranyity tamin'ny toerana ka raisiko ny responsabilité tsy mety ny zava-misy eto amin'izao sotroko ny anjara magniko ho andreo zay manontany hoe tena izy velany sotroko teo ie tena izy kozy io aho hoe mitapo kozy io aho hoe kondrana fa ny nametrahana nyity fitondrany ity dia tsy no amin'izao korotana lava reny zao sy ny zavatra ridicule tsisy mandeha amin'izay loany eto Madagasikara lahy dia tsy afaka mivoaka ny trano zazavavy zazalahy misy mangalatra daholo nametrahana nyity fitondrany ity ve mba ho azo anteherana sa azo atao inona raha ohatra ka ny zandrinay vavy raha ny zandrinay lahy tsy afaka mivoaka satria misy mangalatra ny TAOVA 176 ao anatin'ny 2 mois ao anatin'ny 2 mois ny olona very eto Madagasikara de inona responsabilité aniza nga zany asiko mafy aloha ny tenako zay avy miteniny hafa izaho de vendrana natao olona fitaovana fotsiny atongavana amin'izao tsy fandripahalemana zao izaho de olona vendrana nandeha nitolotolona nanala teo aloha fotsiny raha toa ka nona be tsy manana volana eo amin'ny fitondrana amin'izao ka misy olona na ataoko hoe tsy ny eo amin'ny fitondrana fa misy olona miteraka tsy fandripahalemana kanefa mbola tsisy solution mbola tsisy vahaolana mateza mbola tsisy tena fandraisana tanana tena hoe hita fa tena mivaingana eto amin'ity firenena ity à chaque fois eto Madagasikara misy olana déployena zao ny zay ny solution amin'ny fanjakana ny déployena reny mpampandry tany reny ie tena vahaolana ary misaotra betsaka anareo tena ilaina reny fa hatramin'ny viana no hoe ireo petit poisson foana ny jonoana ireo olona le bata foana no ezahana misambotra anazy nefa taditsika tsara fa raha tsisy mividy angereny tsisy mibata zany maninona aiza mesure amin'ny fanjakana tokony any zany le zavatra tokony ho hitana hoe misy ny mesure raisin'ny fanjakana misambotra le grand poisson rehetrarehetra ary reo tokony ezahana zay afongana andreo fa aiza kosa ve de ny aina amin'ny malagasy ve avy manongana fanjakana de rehefa avy manongana fanjakana de vao misy fanjakana vaovao mipetraka mifeno zaza very eto amin'ny tanàna tsy haiko hoe ataonareo inona le zaza angalarinareo atao inona le zaza fa de feno an'izay foana raha nitolony zahay amin'ny fanovana rafitra de niteny izahay ho vao rafitra io fa tsy mahomby de nareo moa miteny hoe tsy afaka manova rafitra de zao zany sady tsy afaka manova rafitra no afaka mamerina ny fanao ratsy rehetrarehetra teo aloha ve sa hoe inona ny tokony mesure hampiavaka an'ity fitondrana fanavaozany ity fa tsy ny fiinterdisevana ny porno tsy ny fiinterdisevana ny hoe tsy mifanaovana hoe décret manao akanjo malagasy isaky ny azoma ny anovana ny situation mangiry iainan'ny malagasy sady efa mianao anatin'ny tsy fisina no mbola mianao anatin'ny insécurité tanteraka
dia tsy hainay na sinema na tsy sinema ireny hoe drone misy mitady amony ireny ny filoham-pirenena, fa na sinema na tsy sinema dia mitaky izahay hoe inona ny azo atao fa mangirifiry zao hoe gasy eto amin'ny taniny a tsy afaka mivoaka ny trano, mangidy zany. Dia iza ny afaka mivoaka eto amin'ity tanàna ity? Rehefa tsy voafehanareo ilay firenena, teny anankiray tsotra dia vita. Démissionnevo, miala amin'ny andraikitra anareo rehefa tsy voafehanareo. Amin'ny fomba hoana ny aneken'ny saintsika malagasy hoe misy rafitra mitafika ny gendarmerie, ny polisy natao hiaro ny vahoaka, dia ny vahoaka nefa ny lasa miaro ny tenany amin'ny alalan'ny big boss, amin'ny alalan'ny basy, amin'ny alalan'ny antsy, anaty poketra, amin'ny alalan'ny zavatra rehetrarehetra ity, fa ny miaramila sy ny rafitra napetraka ireo tsy mahavita miaro ny vahoaka. Amin'ny fomba hoana ny andoavantsika vola ho any amin'ireo raha tsy afaka miaro an'ireo isika? Matoa tsy afaka miaro ny vahoaka zany ny rafitra araka ny fandriampahalemana. Dikan'izay tsy mahomby ny rafitra eto Madagasikara amin'ny fandriampahalemana. Mila ovaina zany izay zavatra izay. Dia farany, isika vahoaka malagasy konkoa ny responsable, takitsika ny andraikitr'ireo olona tokony natao hiaro antsika ireo. Alaivo sary an-tsaina koa hoe natao olona tsy sivily, olona miaramila ny filoham-pirenena antsika, ary anankidimy be zao dia miaina ao anatin'ny tsy fandriampahalemana ny malagasy. Tsy rariny ange zany e, zany ny teneniko hoe sy trokony anjara-maniko, tsisy dikany ny zavatra mandeha eto Madagasikara. Ka noho izany, takio andao isika rehetrarehetra hitako hoe arovy izahay satria napetraka ho amin'izany ianareo, andraikitrareo no miaro anay mpitandro filaminana. Ary raha tsy mahavita an'izany nareo any dia tsisy tokony ilaivana anareo eto amin'ity tany ity. Ka ho an'ny malagasy rehetrarehetra, ilaina ny mivavaka, fa ilaina ihany koa ny mitaky ny anjara andraikitry ny tsirairay, indrindra fa ny mpitandro filaminana hoe mila tena farak'izay manao ny asany ara-dalàna impeccable ny eto Madagasikara. Za zany mahatsiaro afa-baraka be mihitsy hoe zao ve mba fahaizan'ny malagasy politika eto amin'ny taniny? Tale retsy. Varina tsika. Satria tsika mieritreritra hoe tany miady, tsika tsy tany miady mitovy amin'ny Burkina Faso a. Zay zany ny tena fahadisoantsika zay. Mieritreritra hoe euro be ohatra ny président IB. Fa ny zavatra dinitsika dia hoe tsika tsy tany miady mitovy amin'ny Burkina Faso. Tsy mitovy. Madagasikara mbola miady amin'ny anomanana, tsika tsy tany miady hoe manana efitany dia miady amin'ny olona ary, miady amin'ny fahavalo. Tsy mitovy mihitsiny raha ny histoire Madagasikara sy Burkina Faso. Zay président UB zay orokoratsika rehetra io tsy mitovy ny ka. Tsika tsy Burkina Faso, tsika tsy Niger zay ady be fandriampahalemana enjana be eo, ady atrano. Tsika tsy Central Africa République zay ady atrano be, misy any Afrika kokoa ao, Russianina io. Tsika tsy mitovy amin'ny Libye, tsy mitovy amin'ny Libye tsika, ady atrano koa io. Depuis avril 2023 hazavaiko eto aminareo amin'izay le izy hoe sao diso eritreritra tsika. Tsika tsy manana voisin anafika nanosy voala azonao tsara le izy. Maninona nefa tsika ny forcena amin'ny resaka fitaovam-piadina? Maninona forcena manao fifanana ny tafika tsika zareo Russianina? Maninona manomboka miditra antsetra ny Afrika Corps? Dia maninona tsika amin'izao fotoana zao lasa mikorotana ambony ambany ohatran'io, misy fahatolona ty créena ady antrano tsika amin'izao fotoana zao. Satria izay ny antom-posirandreo Afrika Corps reo mba igerena amin'ny représentant ny Russianina amin'ny firenena anankiray, igerevany zareo any firenena anankiray. Anomboka ria zao. Maninona za somary nangingina tatoato satria nandinika foana zany hoe inona marina ny zava-nisy ao Madagasikara ao. Maninona lasa manombonomboka miteny resaka adipoko foana tatoato zay. Hita hoe zavatra créena mihitsy le izy. Créena mihitsy le problème ao anatiny. Tsika tsy tany miady hoa. Dia inona zany no atao? Zarazara ao anjakana. Créena amin'izay le adipoko. Alefa vonolona ty vonolona stratégie io. Mba tonga saina tsika. Zay foana mahatonga na niantsoantso ny gasy hoe tandremo sao dia voafatry ny adipoko. Tsy tany miady Madagasikara ka hoe ovatsianao fitaovam-piadina mahery vaika. Non.
raha tianay petrahany tany lavitra any any de alefaso ny fanampiana orinasa zany zao manahirana gasy zany orinasa malaza fa ny risianina mahery am'izany resaka angovo zany voniova fitondrana fandrotsaka nge zany risianina zany ka inona mba nataony hatram'izao mbola ankarana foanany no mahazo vany amin'ny resaka angovo mahazo marché tamin'ny 17-18 février 2026 PRRM manandeha tany amin'ny tany a Russie niraisin'ny Vladimir Poutine dinio tsara ho aty zavatra resako ty efa firy andro nandalo hoe inona marina ny olana antsika ao tsy maintsy nanady aby ohatrany ahoana moa zany ty ola firenena matanjaka be azakazany raha miasa ty inona ny ty notongavana tsisy asa fotsiny anao zany fa tsy maintsy fa misy antonao matonga azakazaka izy 2026 tamin'ny 17 février 18 PRRM mandeha nakany tany a Russie verina avy any PRRM manalaza be tamin'izay fotoana zay fa nahazo tanky izy de nitabataba za teto hoe fa maninona tanky ny nalaina fa ngatsika tany miady niaraka tamin'io tanky io tanky BMP3 anankiroa zay nitsenana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny avril 2026 io tanky io niaraka tamin'io bala miaraka amin'ny fitaovam-piadina mahery vaika miaraka tamin'ny tanky io bala ary fitaovam-piadina mahery vaika niaraka tamin'io tanky io tamin'ny avril izy io tonga atao Madagasikara tao miaraka amin'ny arme légère zay ny teneko hoe tamin'ny miady ga Madagasikara miaraka amin'ny akanjo fitaovana miaramila équipement de protection balastique zay daholo niaraka tamin'io miaraka amin'ny tenue de combat on dirait hoe tamin'ny miady Madagasikara fa maninona no zany ary maika ny Russiana raha ohatra ka aoui ainareo tsara ny takalony fa ho avy za io hitantara anazy fa talohan'io efa nisy source le monde.fr ty talohan'io efa nisy koa source le monde.fr zay mety tsy araka atsika daholo zany fiandohany taona 2026 efa nandefa ihany koa ny Russiana efa nisy basy tao Kalaknikov maro fitaovam-piadina samy hafa drone fanaramaso nalefan'ny Russiana daholo alefany mialoha ny fitaovana ohatrany nataony an'ireo tany ny tany sako anareo reo Mali, Burkina Faso, Afrika Centrale Publique inona daholo izy teo tany sako anareo teo zay misy stratégie ny Russiana zay tena misy source reo fa source anareo tany sako anareo ty source Afrika monde.fr le monde.fr drone fanaramaso sy drone fitanafiana ary hélicoptère sy camion fitaovam-piadina daholo reo atsika tsy hoatsy petraka any tany miady any Afrika sasany any fa atsika anoanana no problème atsika izay mahatonga atsika lasa créena problème antrano créenady antrano tsika am'izao fotoana zao manomboka be dia be ny fisian'ny Russiana amitsika ao fiaraha-miasa inona moa zany tena tadiavin'ny Russiana inona le fiaraha-miasa tadiavina satria izy roatra mirona ty amin'ny resaka miaramila fitaovam-piadina délégation efapolo miaraka amin'ny mpampiofana Afrika Corps ny ao taontsika tao fantatsika moa inona ny Afrika Corps ny Afrika Corps de avy amin'ny Russiana miaramila Russiana izy io karazana milisy zay solony ry Wagner aitsika ny histoire Wagner zany zay nandripakolona anatin'ny 5 andro ngamba 500 milisy io Wagner io nalaza be zany tao a Mali Afrika Centrale République 5 andro 500 no maty tsy hoe inona ny zavatra misy ao ady antrano reo olona maty reo tsy mba hoe maty nanina hoe misy fitsarana fa de fitifirina fotsiny zany ny asandry Wagner ny nampikaikaiky aneran'izao tontolo zao io milisy Russiana io Wagner io de rehefa maty ny mpitarika azy ny ravatry nisy olana teo Poutine koa zareo rava iny de reto troupe ny Wagner reto groupe Wagner reto ny zarana io Afrika Corps io milisy reo
nefa reo mireprésente russiana amin'ny pays africain reo afrika kory reo iary asa milisy zany atsika eto am'reo tany miady reo tena manana camp amin'ny toerana anankiray izy ho avy am'izay ve Madagasikara zany zao ho avy am'izay ny asan'ireo afrika kory reo am'izay sy reo Wagner reo miara-miasa amin'ny fitondrana zareo miara-miasa amin'ny fitondrana zareo izy efa izy eo Madagasikara io miara-miasa amin'ny fitondrana ohatry nataony Wagner groupe égal corps afrika kory zay misy amin'io Madagasikara io am'izao fotoana zao miara-miasa amin'ny fitondrana zareo a milisy arao ty ary jereo source Africa News tapeo fotsiny zany de nita am'ray ohatry ny ahoana zany histoiran'izany olona zany ary inona ny biny ao Madagasikara ao ny russiana somary nalahelo moa za zay tena andoliko amin'ny razambe hoe 2026 miondroka mpanajana am'ireo ray aman-dreny zay namony aigny tamin'ny fidivana fahaleovan-tena déclaré mitondra fanjakana fa tsy mahaleo-tena atsika tady fiaraha-miasa amin'ny Russie russiana moa tsika amin'izao fotoana zao déclaré fanjakana 2026 fety pirenena niady zany ray aman-drenitsika taloha zany a matimaty nyresaka fahaleovan-tena déclaré 2026 fa tsy mahaleo-tena tsontsika eo amin'ny masony zao tontolo zao maso ivo rehetra présent teo zao tsika miakin-do be any amin'ny Russie zany tsika am'izao fotoana zao zay apiditra am'ireo milisy reo ho avy amin'ny jusque amin'ny fametrahana camp ve satria fitaovana fa mandehabe zao tsy mba hoe tany amin'ny fanaovana fotodrafitrasany nandeha satria tsika firenena mahandro na de ataoko hoe anisan'ireo manan-karena eran'izao tontolo zao fa mahantra atsika miponina ho aminy Russie nga ilelaka anao am'izao fotsiny ianao sy ny fahantrahanao fa inona ny antony manahira anazy mampalahelo ekipa ny Wagner ary any reo afrika kory reo zay petraka amintsika eo zay mampiofana foana de micréa trano avy eo ny force zay miaraka mitondra fanjakana zay manompo fanjakana reo no alainy zareo ampedina amin'ny civil de atao lasasy ny civil zany ny asan'ireo ny asan'ny russiana zany micréady antrano izy ho fataony vonola ty de miakatra am'izay mirevolte ny vahoaka de lasa am'izay ny force reto zay efa tena ambany fahefany zareo miaraka mandeha mitifitra vahoaka zay mirevolte aza-dalaina ny olona créena fironona mihitsy le problème de raha vao mirevolte ny vahoaka ho avy am'izay ny reto russiana reto efa nanao izy tao a taditsika daholo tamin'ny nanamborana an'ireny bandy samborana an'ireny bandy GNZ reny efa nisy représentant zareo ny accompagniany BC efa nisy représentant zareo sambotra ny GNZ miditra amin'ny resaka fampisamborana zany de mbola hoaiza nefa hoaiza tany MAMALY io a Central Africa République anatin'ny 10 mahery maty 50 ny voaolana sy ny voavony voaviravira ny vehivavy sy ny zazakely nanaovan'ny zareo azy ny force miaramila zay feheziny zareo mitompo tanàna moa zany tsy mahasasa satria anjareo ny fitaovana any Wagner égal afrika kory io mba hoana ny fitaovantsika mieritreritra zany io fitaovana mihainy zareo avy any io zany tsika ny ampiasan'io zareo ny ampiasan'io zay mahatonga tsy Madagasikara lasa ohatran'io zao créena problème korotanina ambony ambany créena adi-poko ady antrano ohatran'ireo firenena ny tany saiko anareo teo Mali Burkina Faso Libye Niger reo rehetrarehetra reo mitovy vatsy sy valaka amin'io demarche zareo Madagasikara io reto firenena zay misy représentant zareo rehetrarehetra reto
ny fomba fidiran zareo tamreo de mitovy amin'ny Madagasikara zao fidiran zareo Madagasikara zao fa ny tsy tovitsatsika am'ireo firenena reto tsika tsisy ady voisin tsy manana tsika atsika tena indépendant total tsisy manelingelina tsika de tsy maintsy créena ady an-trano mba hiprovena hoe misy ady atsika ao misy ady an-trano créena fa ngatsika misy ady an-trano zany tao maninona zao manomboka mandeha ny ady-poko tontonona razana foana créena foana fa tsika tsy mety mibozy amina resaka ady-poko fa mbola hoaiza ny azo atsika diso lalana atsika ady zany nataony ray aman-drentsika tamin'ny nazaontsika fahaleovatena zay sorana amin'ny frantsay hoe namela malalaka rehefa tena tsisy clé namela malalaka amin'ny frantsay hoe io ary nenareo de hoe to ary ozy ny frantsay zao tsika midéclaré 2026 fa tsy maleo tena tsondray tsika de mampiditra an'ireo russianareo alevinareo ny nationalité zalainareo any russiane miazakazaka durany zaleo hatramin'ny radio hatramin'ny fety pirenena ny danse ho zakanareo ve ny gouvernement Poutine tsy zakatsika mbola tsitsika gasy mahazaka an'izany atsika mbola tia fihavanana samy mivavavava amin'ny Facebook fa tsika mbola tia fihavanana tsy zakatsika zany gouvernement Poutine zany système Poutine zany tsy zakatsika zany resaka angovo mafy amin'ny angovo zany russianina fa nga nisy geste russianina hatramin'ny angovo voniala rajoelina mipetraka IPRRM russianina ny tena faly voalohany ka inona zany mba geste nataon'ny russianina hatramin'izao inona fitaovam-piadina ny namaika azy fanao inona izy inona ny tiany tongavana hitodika amintsika reo fitaovam-piadinareo tsy ho ela metsy eo ngenareo tsy ho ela de matoria foana nanadiady an'ity mihitsy zay fa 2 semaines zay hoe iza marina reo russianareo inona ny tianytondreo tongavana inona ny tiandreo tongavana amin'ny tanitsika ny intereny inona ny raha io zay gasy fatifatina gasy any sady tsy tavany tsy volivolony io angovo io nanasorana ny rajo ela omeny russianina tokony tonga de io ny azaka zany voalohany raha ohatra ka te hiarasa Madagasikara izy manina basy tanky meny kalaknikov mazava io source Africa Initiative source le monde.fr rejereo zany eran'izao tontolo zao mahita daholo mamoaka an'io zavatra eran'izao tontolo zao io source io Africa Initiative le monde.fr any amin'ny arma niazaka zany russianareo zay teneniko hoe tandremo fa na ny Afrika koa toko de reo mbola Wagner reo ihany io fa rehefa maty fotsiny mitarika anazy tsy haiko Irgen tsy haiko izy ny anarany iny maty iny de naparitaka le élément tao nataony io Afrika Corps milice zay zany miara-miasa atsika am'izao mandeha mampiofana ny force atsika ary mbola nyteny koa ny Africa News de any amin'ny fanofanana miaramila foana no amafisin'ny russianina tam 2026 namoaka an'io mbola any foana miaramila foana ny zareo force basy tanky tsy mba misy zavatra hoe ino vainga nataon'ny russianina zany fa de any fa maninona no any no mamaika azy de maninona atsika zao lasa mikorotana ohatran'ireo firenena rehetrarehetra reo tovy tsisy valaka ny de matry russianina aloha niditra amin'ny toerana anankiray ohatran'io mahazo any Madagasikara am'izao io ohatran'io mahazo any Madagasikara zao daholo io tsy de tsara raha ohatra ho avy amin'ny ohatra ny nahazo any Malisy Central Africa République zay niaky midoa tamin'ny resaka tafika fanampiana ara-tafika fanampiana ara-pitaovana ny gouvernement zay iainantsika am'izao io anao copie-coller andreo zany tsika zay tsy tany miady anao copie-coller andreo zany tsika nefa tsika tsy tany miady
Zany ve zany no lalana andehanantsika? Hoaiza ary Madagasikara? Hoaiza? Zay tena tsisy dikany zany ny divana teto. Ny divany ray aman-dreny betsika teto hoaiza? Zay tsy mahaleo tena atsika amin'izao fotoana zao dia miantso rysiana atsika zany andehanjanaka. Zaka atsika ve? Misaotra an'ireo frantsay ary ny tokony atao hoe misaotra anao na dia mbola zao ny fiainantsika mba namela atsika nalalaka rehefa tena tsy tafa. Io ary ny anareo hoeto. Fanjaratsika tsirairay mieritreritra. Hoaiza atsika? Fa zako tompoko dia tsy poro. Raha io demarche ataon'ny Russiana io. Izareo ny commande eo. Varina atsika hoe ny karana dia malagasy niany. Fa manina tsy nitonona teo ny Russiana. Nefa dia mena vany be amin'izao fotoana zao. Fa mody natao ny karana sy ny sinoa fotsiny. Dia ny vazaha. Nefa dia io. Efa mahazo vany be eo io. Mora mampiditra fa sarotra amin'ny manala. Sarotra be vao tonga amin'izany fahaleovan-tena zany tsika dia zao tsika apiditra amin'izay avy eo satria tsy mahaleo tena intsony. Mampiditra tsika zao fa tsy mahaleo tena intsony. Mora ny mampiditra fa sarotra amin'ny manala. Firenena matanjaka be no asoronao vetivety eo. Manaiky anao androany fiaraha-miasa dia rehefa tena mahazo vany amin'izay dia aninona anao avy eo? Anala indray hoe anala indray anao hoe tsy hoe zay fa mahaleo tena fa tsy mila anareo. Sarotra zany. Kaza mamadika tanin-drazana. Tena famadiana tanin-drazana akitsy rano. Raha toa ka tena hoe tsy mahaleo tena atsika. Fa za dia tena tsy d'accord raha ohatra ka reo fomba fidiran'ny Russie rehetra ohatry ny ataony amin'ny Madagasikara amin'izao io. Karana rao ohatry ny fatahorantsika indrindra Russiana. Godgregregregregregre. Tsy nandeha mivalana ary amin'ny République ary aby nareo mianakavy. Fa ngahy tsitsy anareo Poutine. Ho an'ny gasy rehetra ty resako ty. Be dia be ny zavatra tantaraiko anareo. Ho tantaraiko anareo ohatry ny ahoana amin'izay nanaovan'ny Russie ireo firenena rehetra tononoko anareo reo. Zay niparitaka eran'izao tontolo izao. Ny tenan'ny Russie daholo ny raisam-pirenena, fikamban'ny raisam-pirenena. Tsika faible mbola karana sy fa mampangofotra atsika ao. Nefa reo karana reo mbola vitatsika ary nanao OPK reo. Mbola vitatsika tamin'ny fotoan'andro nanao OPK ny karana. Vitanareo ve zany amin'ny Russie tompony? Ntsika raha mbola mangataka, mbola fitaovana mbola angatana andorina amin'ny Russie dia vitanareo ve manala an'ireo Russianareo raha mahazo vany eo reo? Vitanareo manala an'ireo Russianareo raha mahazo vany eo reo? Hafa ny sinoa, hafa ny karana mbola tabatabaina anaovana OPK rehefa manadalana ny lohantsika. Fa reo Russianareo zay tompony fitaovanareo, vitanareo manala an'ireo raha mahazo vany eo. Sa iady indray, iady fahaleovan-tena indray, iady aleo-tena indray rehefa hoentin'ny Russiana amin'izay. Fananana be Madagasikara rehetra io tsy reo nampiasaina. Fa raha miasa azo atao fa tsy ohatran'io. Tsy ohatran'io zavatra ataonareo, io zava-misy io ataon'ny Russiana io. Azo atao miara-miasa fa tsy ohatran'io. Satria io mihitsy ny démarche ny Russiana alohan'izy andeha andakazaka amin'ny tanin'ny Afrika. Dia nampikoezakoeza ny koaika ny eran'izao tontolo izao. Tsika tsy tamin'ny ady tsy maintsy kirena adi-poko ao. Mba hahafahanjareo miditra ato. Korotana ry faty olona ry, tsofoka ihany Russiana, tsofoka ihany Russiana. Korotana ry, misy faty ry, vonoina ny olona ry, hahafahanjareo mitsofoka. Rehefa misangoatsy ambony ambany amin'izay ny vahoaka faty olona ry, tsangana amin'izay ny Afrika Corps. Miaraka amin'ny tany filaminana malagasy, commande amin'ny tany filaminana malagasy, lazandamina amin'izay azy eo. On dirait mila vonitsika satria tsy mandram-pahalemana dia tsy vitany miaramila gasy dia nitsangana ny Afrika Corps. Mamono vono amin'izay zay miseho milay dia ohatry ny mahazo ny Mali, i Afrika Centrale, République io. Laza mampanjy tany amin'izay zareo avy eo. Etsy andany sady mametraka ny camp ihany. Vitanareo manala an'io avy eo. Tsy zany fiaraha-miasa amiko, fiaraha-miasa amiko tsy zany. Sanareo fa nahita camp militaire frantsay ao amin'izao fotoana izao. Satria tsika ny zanahan'ireo frantsay reo. Misy camp miaramila frantsay ve ao.
satria zany andreo Afrika reo Afrika reo zany mihitsiny ho avy amin'izay io fa jereo tsara teneno eto na tsika ny zana rehefa afaka amin'ny fanjanana tsika tsisy miara mila frantsay tsony hoe manana camp be goavana be ao fa ohatran'izay daholo ny Afrika reo amin'io tany teneniko anareo Mali aty Niger Soudan zakatsika ve zany sa ve tena tsy mahaleo tena tokoa tsika de mila an'izay anoanana ny ady ataotsika fa tsy misy arotaka be bomba mipoko ao hoe voisin pays voisin ohatra hoe miady amintsika mitoroka bomba ty de iny tsika zany de mila fanampiany reto Afrika reto zay milisin'ny Russianina reto ho tataraiko anareo ohatry ny ahoana ny zavatra nataony zareo fandarana manaraka nataony zareo tamin'ny tany Mali namony vololona afaka atao recherche zany zay nitake za tsy manaiky raha tiatsika reo ala distance foana de asainy alefany avy any ny fanampiana anaovantsika fambolena trano fampianarana io angovo zay mampalaza ny Russianina io maninona tsy ataony hatramin'izao atao tsindrio falavo de anjakazakana amin'izay avy ao raha tiatsika maro ny Russianina zany io nanampiana atsika voalohany fanolanana sy von'olona voilà maharaka vaovao tsara nareo zany ny asandreo Russianina reo fatifatina Russianina reo 5 jours efa misy dimanjato vonovonon zareo olona tsy mandeha mandalo tribunal na hoe tsaraina zany fa tonga de